Fotoana ny fanomezana anolorana amintsika ny fampahalalam-baovao amin'ny ora tahaka izao. Tompo klasy, tompoko vavy, miarabantsika rehetra, manasantsika tsy hisaraka aminay hatramin'ny farany. Rehefa sabotsy mamarana ny herinandro tahaka izao dia alefantsika miaraka mialohaloha ireo aktualite, ireo vaovao rehetrarehetra nisongadina androany araka ny angom-baovao samihafa nataon'ny mpanao gazety. Tsy ampiandrela fa andia arahantsika ireo rehetra ireo. Asandalo miaro fampiroroana. Fianakaviana 230 no namony endy nidoran-dalo tao an-tranon'ny omaly tany amin'ny komunina Ambolotarakely distrika Anankazobe. Araka ny loharanom-baovao avy any an-toerana, olona nipetraka taloha teo amin'ny tanàna io ihany no ahiana ho navandoza ary ahiana olonolony efa ela noho ny resaka atano na tonga ny fanafiana namoizana ain'olona tahaka izao. Manamafy izany ny ministry ny fiarovam-pirenena mitondra fanazavana nandritra ny fandalovan'ny tany Ankazobe androany. Efa nisy ny opération nataony zone de défense et de sécurité tany amin'ny toerana iny izay nataontsika hoe opération SIFA 22 tany anarany tamin'izay fotoana izay nazahoana vokatra bezaka tokoa satria PDB ny omby tapaverina ary maro ihany koa ireo dalo voasambotra. Kanefa misy fisehoan-javatra somary magaga, mety misy valifatin'olona angamba, valifatin'ireo dalo ireo ao amin'ireo vahoaka izay miara mikelisoroka amin'ny volan-daha eo amin'ny ady amin'izany asan-dalo mahery vaika izany. Raha ny fitantaran'ireo nanatry maso hoiatranny loharanom-baovao dia manodidina ny 250 teo ireo dahalo ireo. Tranondroa izay ahitana fianakaviana iray no nidoran'izy ireo ary nisy tafavoaka velona somatsara fanaratra ary mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Nirongo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo olon-dratsy. Tsy nangalatra nefa izy ireo raha nitatitra, tsy nisy nipika ny omby tao ambala fa nifandorana ny trano izay niteraka izao loza mahatsiravina izao no nataon'izy ireo. Nandositra vetrany ireo olon-dratsy rehefa niantso vonjy ny fiarahamonina. Efa nifandrimina amin'ny fikaroana ireo navandoza any an-toerana avokoa amin'izao fotoana izao ny avy eo anivo ny fitandronana ny filaminana any Ankazobe sy avy eto Antananarivo tarihin'ny ministry ny fiarovam-pirenena sy ny lehiben'ny etamazory ny tafika. Tonga nitsidika ireo marary niaraka tamin'ny prefet sy ny ben'ny tanàna tany an-toerana ihany koa izy ireo. Amin'ny tapany faharoa ny volana septambra izao no anatanterahana ny fikaonandoham-pirenena araka ny tapaky ny komity mpikarakara izany androany. Miankana amin'ny zava-misy ny toetra raha eto amin'ny firenena no hamaritana ny toerana anaovana izany, na izany ho an'ny eto Antananarivo na any amin'ny faritra. Angonina ireo hevitra rehetra any fotony na amin'ny olontsotra na fikambanana na mpanao politika isam-paritra ary izay no entina amin'ny fikaonandoham-pirenena. Isan'ny fehikevitra tapaka atao anatin'ny adinikasa iombonana moa izany tamin'ity androany ity. Ny antso ny FFKM, ny CFM, ny ACDDED sy ny maro hafa ahafahana manatanteraka antsahakany sy andavana izany fikaonandoha izany ihany koa ny komity mpikarakara raha ny fanazavana. Entanina ny antoko politika, ny fiarahamonim-pirenena, ny fikambanana samihafa izay andray anjara mba hanomana mialoha ny sosokevitra avy amin'izy ireo izay hodiniana amin'izany. Fatelo, kendrena ampidirina amin'ny fivoriana ara-potoana faharoa amin'ity taona ity eny amin'ny antenimiera rotota ny fiainkevitra ny fikaonandoham-pirenena araka izao tety andro manaraka izao. Hatramin'ny fiandohan'ny volana septambra 2022 fanangonana ireo sosokevitra. Tapa-bolana faharoa amin'ny volana septambra 2022 fikaonandoham-pirenena. Volana oktobra 2022 fandinihan'ny governementa. Fiandohan'ny volana novambra 2022 fametrahana ny tolo-dalàna eny amin'ny antenimiera atolotra ny parlementa ny fehikevitra amin'izany havadika lalàna aorian'ny fikaonandoha araka ny vinavina, ny lalam-pifidianana, vahaolana ara-toekarena, ny vahaolana ara-tsosialy isan'ny lohahevitra mafonja hodiniana ao anatin'ny fikaonandoham-pirenena ireo hoiatran'ny fanazavana. Amin'ny mafanomanana ny fikaonandoham-pirenena azy moa izany dia
samy nanolotra ny sosokevitra avokoa ireo antoko politika na fikambanana samihafa manoloana ny resaka hoe lalam-pifidianana sy ny mahakasika andraharam-pirenena. Tao anatin'izay fionana androany izay no nahafahana zany nametraka ny mety ho fangatahana na faniriana na fanamariana na ihany koa tsikera avy amin'ireo ankolafy samihafa araka ny resahana teo. Fa anisan'ny zavatra ny dinihana sy ny tapahana androany dia ny hoe iroso makany amin'ny fitoanan-dom-pirenena ireto olona izay tonga niatrika ty fionanytia androany izay natsoina hoe dinikasa iombonana. Androany no nandraisana ny hevitr'ireo antoko politika, fikambanana, fiarahamonim-pirenena ary olontsotra maro ahafahana nametraka ireo tetiandro sy ireo lohahevitra ho dinihana mandritra izay fikoanan-doham-pirenena izay ho atao ny volana septambra ho avy ity. Nanamafy hatrany moa ny komite mpikarakara fa efa nandefasana fanasana ny avy amin'ny fitondrana andray anjara amin'ity fikoanan-doham-pirenena ity. Tokony hanokatra varavarana ho an'ny ankolafikely rehetra ny fitondrana ahafahana mametraka vahaolana eto amin'ny firenena ho ny firaisamonim-pirenena. Ilaina ny fionana, azahoana ny hevitry ny be sy ny maro. Takiana izy ireo araka izany ny anatanterahana ny fikoanan-doham-pirenena isany nanaovan'izy ireo antso mba handray anjara amin'izany moa ny fitondrana. Ity farany izay tokony tompony andraikitra voalohany hitarika izany hoy ireo avy amin'ny firaisamonim-pirenena. Ka ho anay firaisamonim-pirenena ireo ao anatin'ny fanajana ny zon'olombelona dia ilaina ny fenoana ny hevitry ny rehetrarehetra satria zosy fahalalahana fototra ny fanehokevitra. Zay zany manameloka amin'ny endriny rehetra izay mety fanitsakitsahana zay zosy fahalalahana fotsiny fototra amin'ny resaka fanehokevitra zay. Dikan'izay dia miteny izahay ampanetretena fa tena ilaina ary takinainy anaovana ny fikoanan-doham-pirenena tena izy. Fikoanan-doham-pirenena izay tokony ny fanjakana no tompona andraikitra voalohany amin'ny fanatanterahana azy a amin'ny mahatompona andraikitra voalohany azy eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ho an'ny resaka fifidianana indray marary ity tontolo ity. Maro ireo lesoka tamin'ny fifidianana teo aloha no mila jerena sy arenina. Vomera maleo tena ny seni saingy voalaza ny reto firaisamonim-pirenena ireto fa toa endrika fotsiny ihany izany raha ny fanazavana. Mamay ireo olana teo aloha ireo no tokony irosoana ary takiana izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Eo anatrehan'izany izay firaisamonim-pirenena misehatra amin'ny resaka demokrasia sy fifidianana dia mitaky ny hamerenana ny dinika takalo izay natao tamin'ny taona 1800 ampiasana ny bilita tokana eto Madagasikara. Be da be ny zavatra nitakiana sy ny resahana tamin'izany fa be da be ny tsy nitanterahana. Ohatra ray resahako aminareo fotsiny makasika ny voamerampirenena mahaleotena misahana ny fifidianana. Tsy lozika mihitsy izany hoe voamera mahaleo tena misahana fifidianana zany le fahaleovatena ny resahantsika eto le i miresaka fahaleovatena tsika indépendance zany zavatra roa ny kritera takina amin'izany. Voalohany indépendance substantielle eo amin'ny resaka neutralité sy impartialité ary fandroa ny indépendance matérielle any amin'ny autonomie financière sy ny hoetimanana samihafa. Nandroso sosokevitra hatrany moa ireto fiaraisamonim-pirenena ireto amin'ny fanatsarana ny fifidianana na amin'ny fiainam-pirenena amin'ny akabeany saingy tsy noraisin'ny fanjakana izany raha ny fanazavana hatrany. Vao maraina voadidin'ny mpitandro filaminana teny amin'ny magro Behoririka sy teny Ambohijatovo. Ho an'ny teny Behoririka manokana ohatra tapaka tsy azo ifamovozana ny ampahan'ny lalina teny an-toerana. Nitoy ny fepetra noraisin'ny mpitandro filaminana na dia tsy nisy aza ny hetsika vovoinaviana ho tanterahana tamin'ity sabotsy ity. Ho an'ny olom-pirenena diso fandraisana fepetra ny fitondrana raha ny fanazavana. Tokony hoe tsy atery zareo ny asa fa any amin'le misy an'le olana tokony hovahana hoe any amin'le misy dala manafika izy ny tokony andeha zao fa tsy aty amin'le oviana moa aty ny olona tsy manao any foana. Zareo miasa foana ohatra izay nefa tsy hita hoe tsy mivaha akory le izy. Tokony hoe rehefa ohatra hoe anoy hevitra ilay olona dia tokony hoe any amin'ny toerana misy dalo izany ny tokony ampiana mpitandro filaminana fa olona anoy hevitra ve dia ampiana mpitandro filaminana. Io ndray moa izany dia sakasaka an'ilay olona tsirairay avy io fa dia ny olona koa efa sahirana sahirana manahirana azy ny fiainana mamay be.
Mampiamatra indray ny fametrahana ny demokrasia eto amin'ny firenena ity fihetsika izay nataony fitondrana ity hoy ny teo anivon'ny HVM. Izany mangaga fotsiny hoe fahina ny atahorana mpitondra e. Fa maninona zany volenao anatin'ny sain'ilay vahoaka indray zany le ataoko hoe le fitantanana jadona izay nainantsika teo tao anatin'ny tetezamita. Tsy tsara izany e. Fa izay le mode de gouvernance izay nainantsika. Ary manana experience amin'izany moa zany le mpitondra amin'izao fotoana izao dia mety izay ny mahatonga anzareo mametraka indray mandeha le fombafomba fitantanana firenena amin'ny alafina jadona. Tsy tsara zany fa mampihemotra antsika malagasy zany firenena malagasy amin'ny fampiharana ataontsika hoe demokrasia satria antsika tantandalàna nizaka nametraka foana anzanyntsika hoe principe d'adhésion tao anatiny ireny fifanarahana iraisam-pirenena. Mana amin'ny fihetsika nataony teo aloha ny fitondrana na tsy ny kasany ianao izay etsika izay zany mpanohitra tamin'ity androany ity teny amin'ny Magro hoy kosa ny solombam-bahoaka Tim makasika izany. Dia nony indray le hoe tahotra sanatrisa dia anonga mpanjakana izay zany ny eritreriny a satria izao fihetsiky ny mpitondra fanjakana izao a dia midika fa manaiky izy a fa nanakorotana tamin'ny 5 sy 8 arivo ary tonga hatrany amin'ny fanonganam-panjakana zany. Dia eritreretiny fa mitovy amin'ny eritreritrareo ny eritreritray fa tsy miteny hoe manody akory fa io mandindona azy sy mampatahotra azy menaka avy eo dia any amin'ny tokony asiana mpitandro filamina tsy asiana fa aty amin'ny fanompanohitra ny RMDM io resaka koa dia ireny ny moyen déployena iny a nefa any ambanivohitra sy ndretra any a tena tsy mandry fahalemana ilay vahoaka tsy afaka miary araka ny tokony io izy a amin'izao tsika miteny zao a dia nisy olom-bavam-bahoaka ny boriborytany 5 dia mamory olona ao amin'ny sehatra maitso na lamahitsy site amin'izao tsika miteny zao tsy misy ahy ah satria izy ekipa mpitondra dia mahazo manao ny te masina ny lazaina fa nankalaza ny fahiny taona any a dia nalalaka ny famorim-bahoaka tao amin'ny lapan'kolontsaina fa rehefa ny atian'ivin'ny Tim na ny RMDM dia mitady anonga mpanjakana sy mitady seza efa manana seza. Tsy nisy atsika nitranga androany na teny amin'ny Magro na teny Ambohijatovo saingy mbola nanamafy hatrany ny mpanohitra fa tsy angina akory izy ireo. Nitohy tamin'ny fiainana andavanandro ihany koa moa ireo mpivarotra androany na ireo mpandraraha teny amin'ny manodidina. Afaka 10 taona any no avy tantsika ny fametrahana ny digitalisation eto Madagasikara raha tena manana finiavana amin'ny fanatanterahana azy ny fanjakana raha ny fanehokevitra nentin'ireo manam-pahaizana momba izany. Amin'ny ankapobeany ny sampandraharaham-panjakana no tokony hanomboana izany voalohany. Isany efa miroso tsikelikely amin'izany Madagasikara ankehitriny. Hitantara izany amin'ny fanomezana ny vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra eny amin'ny oniversitean-panjakana. Efa nahitana olana sy kihana sady anefa izany raha ny fanazavana. Sosikevitra nentin'ireo manam-pahaizana ny nanavaozana ny andrana mialoha. Ny tondrako anazy aloha voalohany dia hoe ny Estonia zao a tao anatin'ny 70 taona izy no nanangana ny resaka digitalisation an'izareo rehetra. 70 taona izy a tena hoe tsy nisy ninona. Isika nefa amin'izao a mba efa misy ihany hoe manana internet a manana teknolojia maromaro antsika efa misy ny institution maromaro manana ny outil digital sy tafitrana digitalisation ka raha ny vinavinanay a raha ohatra ka ao anatin'ny mba hoe 10 taona isika no tena miditra ao anatiny dia tafiditra lalina ao amin'io digitalisation io isika fa antsika tsirairay avy avy any amin'ny fitondram-panjakana ka hatrany amin'ny mponina tsirairay avy eto Madagasikara no mametraka hoe tena ho ataontsika io zavatra io satria tsy an'ny fanjakana rery io ary tsy an'ny mponina rery fa ary ny rehetrarehetra eto Madagasikara. Ankoatra izay mbola ilana ezaka ihany koa ny fametrahana ny fototrafitrasa mifanindran-dalana amin'izany atony ny fampitaovana izay mifanaraka amin'ireo tany lavitra andriana na eo amin'ny jiro fotsiny aza izany raha ny fanazavana hatrany. Izay indrindra no ataoko hoe ilaina ny fandraisana anjarany avy any amin'ny fanjakana ray fa avy amin'ireo antsontsika amin'izao hoe opérateur téléphonique sy ny tout ce qui peut être fournisseur na technologie dia amin'izay fotoan'izay manko dia ho mora kokoa ny fampifandraisana na dia miditra any amin'ny côté satellite ary izay le hoe route digitale izay mety azo atao dia rehefa ny voaray izay zavatra izay a dia nino no anamorana azy marina fa mety hoe misy fahasarotana ho azo ao anatiny satria misy ny hoe tsy misy jiro a misy ny hoe mbola tsy mahay mampiasa ilay teknolojia fa ao anatin'izay fotoana izay tsy maintsy ezahana hoe mianatra anazy tsirairay avy ny olona rehetra.
tsaivana fa nitetika asa prodigie izao no mamatsy ny fametrahana ny identifiant numérique ho an'ny olom-pirenena tsirairay izao dingana ao anatin'ny fampiasana ny rafitra digitalisation. Omalmo no nisy ny famelabelarakevitra mikasika izany digitalisation izany teny amin'ny Université Tsimiankina iray. Tombontsoa lehibe ho an'ny firenena ny fananana seranam-piaramanidina maro ampy tombo ny PIB sy ampiroborobo ny fizantany ary indrindra namora ny fivezivezen'ny mponina. Manana seranam-piaramanidina 55 isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, tantanan'ny orinasa ADEMA. Nisy araka izany ny fanovana ny satamifehy orinasa izay iarahana amin'ny fanjakana entina ampiroborobo ny fifamoivozana anabakabaka eto Madagasikara. Taorian'ny fisitahan'ny seranam-piaramanidina lehibe ivatony spetra amin'ny fitantanan'ny orinasa ADEMA sy ny nampidirana ireo seranam-piaramidina madinika izay miisa 4,500 tamin'ny orinasa ADEMA tamin'ny taona 1950 dia mitotady hatrany amin'ny 1,500 amin'izao fotoana izao ny seranam-piaramanidina tantanan'ny orinasa ADEMA. Vokatr'izay dia nanovany ataontsika ny sata mifehy azy ny orinasa ary dia nekeny fitoram-panjakana tamin'izany fotoana izany fa lasa délégateur de pouvoir de l'état pour la construction, gestion et exploitation des aéroports aérodromes ouverts à la circulation aérienne publique appartenant à l'état malagasy ny ADEMA. Tsy aivina fa ny ADEMA no miantoka ny fanaraha-maso ny fitantanana rehetra eny anivon'ireo seranam-piaramanidina ireo izay apetraky ny ACM toy ny fampiasana ny vola amin'ireny seranana ireny. Nandalo fahasahiranana ny orinasa ny taona 2020 sy ny 2020 no ny valanaretina COVID-19 fa manomboka mivelatra amin'izao fotoana izao hoy ny tale jeneraly. Nandalo fahasahiranana ireny tsika tamin'ny 2020-2021 teo ny COVID tsy nisy ny trafika sy ny sisa. Ny zava-dehibe aloha izany dia hoe nanao ny ezaka ny direction générale manomboka tamin'ny 2021 ka hatramintsika amin'ny teny izao ka mba mbola nampijoro ny torinasa ity hatramintsika amin'ny teny izao izany hoe mbola voatazona ny mpiasa tsisy asa very teto ary nitohy ny fampiodinana ny seranam-piaramanidina izay misy 55 eto Madagasikara. Manaraka an'izany dia azo lazaina fa efa mihatsara ihany koa ny toe-bola ny orinasa ADEMA ary ny antony izay dia misy antony anankiroa. Ny antony voalohany dia ny fisokafan'ny sisitantsika amin'ny anivelany teo amin'ny sidina anivelany dia nampitombo ny vola miditra teto amin'ny orinasa ADEMA. Afana manatratra ny tanjona amin'ny fitantanana ireo seranam-piaramanidina eto Madagasikara ireo, misokatra ho an'ny fiaraha-miasa ny orinasa ADEMA. Mpiara-mombonantoka vaovao misy 5 omaly no ananao soa ny fifanarahana hitantana ny seranam-piaramanidina mandritra ny 5 taona any Ambanja, Antala, Farafangana, Iosy, Fangaindrano ary Voemara. Mba ho eglizy miaradi fiombonana. Io no lohahevitra nentina nametrahana fanontaniana tamin'ireo laika rehetra manerana ny diosezy eto Madagasikara. Isika fanao niveka irery ihany isaky ny telo taona izy ity saingy niavaka izany ho an'ny taona 2020. Antony ny fahafahana mampivondrona ny rehetra anatin'ny fitoriana ny vaomahafaly hoy ny Monseigneur Jean Pascal Andriansoavina. Tsy le tena afatra nandrasana hoe nyvalian'ny olona fa le fomba nanatanterahana azy ny antony de zao satria ilay afatra de rapitso no amena ny valiny zany vondrina satria efa navondrina eto amin'ny sehatra nasionaly zany le izy. Tiatsika ity moa zany ataontsika hoe manokana mihitsy e satria ny papa françois zany nanao azy zao mantsy n'le izy ny atao hoe synodan'ny eveka zany de izy io misy isaky ny telo taona de ny eveka rehetra fotsiny ny antsony fa tamin'ity indray mandeha ity zany ny antsona an'ireo ataontsika hoe isaky ny aty amin'ny fototra any amin'ny laika mihitsy zany nametrahana an'ilay fanontania izany hoe ny olona rehetra mihitsy ny tia namaly tsy ny kristianina rery fa any amin'ny sehatra hafa zao mamaly ohatra ny hafa finoana musulman ohatra mamaly ny indou ohatra mamaly ireo ohatra zao ny fampizara tamin'ny FFKM koa zao zay ny fivondrana bena beka zao ny fampizara tamin'ny FFKM ka le izy zany tsy hoe zavatra misy isataona fa zavatra ataontsika hoe zavatra sendra nitranga zany io ny antony de zao
mba fana mvondrona eo amin'ny fitoriana teo vaovao mahafaly zany izay nitanjana amin'ilay izy dia izany hoe zavatra ataontsika nisy inoana fa mety mbola hisy any arina any tanjona nandritra ity antsika ity raha ny fanazavana ny anomezana afatra ho an'ny mpino rehetra mba hahafahana miaradisy miombona tena tanjona mantsiny a ilay afatra efa azo fa ny tena tanjona amin'ilay izy zany a dia ilay hoe ahoana ny fomba niatrehana an'ilay izy ahoana ny fomba niatrehana an'ilay fiarahandia izay zany ny zavatra tanjona tany ya Rampitso no fantatra ny afatra tiana ampitaina manoloana ny loha hevitra eny amin'ny fiangonana ho hatrany fanazavana ary ana lamesa lehibe anasanareo filohan'ny filakevitra pastoraly miampiny kardinaly avy any amin'ny nosy Maurice izany no farana tamin'ny sahoby nanehoana ny kolontsaina isaky ny faritra kosa ny androany Tanora telo ambin'ny folo taona no miakatra ny tena voasariky ny hetsika igiosoana andritra ny roa andro. Kolontsaina maro no tena nisongadina andritra ny hetsika, ny japonais, ny asiatika ary ny geek. Ny kolontsaina japonais no tena nasarika ireo mpitsidika tetsy amin'ny plaza ampefilorany tamin'ity taona ity. Nisongadina tamin'ireo trano eva hita teny an-toerana ihany koa ireo karazana kojakoja maro mahakasika ireo kolontsaina telo ireo. Ny ankizy aloha tena betsaka foana ny ankizy tonga. Raha ny eto aminay izao dia le carnet kely dia le kavina le mba tsy dia fahita ny tena nasarika ny ankizy teto. Izay efa manao foana isa taona dia hitanay hoe tiany ny ankizy ilay izy dia mibetsaka koa zareo izany mankafy an'ilay izy dia ny tena koa moa anisany ity dia mba mizara koa amin'ilay ankizy. Ny tena mahasarika ny olona izany dia le hoe anana style manokana mba hampiavaka anazy amin'ny be sy ny maro mba hoe ampahosokaritra anazy ny glossaretra izany ny tena be mpisafidy dia le scrunchy dia ny pinsaretra izay izany tena lavandeha eto aminay misaotra betsaka ny karakara rehetra afaka nanomana amin'ity fety ity satria mba hahafahanay koa mpivarotra mampiseho sy mampiseho zavatra rehetra varotanay. Ankilany, niezaka nanao izay nampiavaka ity andehany fahafolo ity ny mpikarakara. Maro ireo hetsika nampiavaka ny sy zava-baovao nentina tao anatin'izay roa andro izay. Mbola hisy toy ny tietsika ity araka ny nambarany mpikarakara hatrany. Aly aloha ny atena nafinaritra ary ankasitrahana be dia be ireo izay namaly ny antsa ny tamin'iny omaly izy mahiry ny amin'ny tsy sabotsy ity koa dia tena mbola maro ny tonga ary maro be tena hoe maro noho ny omaly dia ankasitrahana foana izahay mpikarakara tena afa-po satria maro dia maro tokoa isika malagasy na tsy ny malagasy fa na ny vahiny ankory mankafy an'izay kolontsaina izay tsika sy kolontsaina kiki izay tamin'ny tsy androandroany ity dia efa hobiazana tanteraka ary dia tsy hainy sy saotran'ireo namaly ny antso rehetra eo avy ny andiany manaraka indray izany hoe ny egiosho 11e edition fa ho hitantsika mian-dalana ihany izay fa tamin'ity androandroany ity sy ny omalony dia tena afa-po be mihitsy izay mpikarakara atao anatin'izay hoe egiosho izay tsy hay ihany koa tsy saotra ny ray mpiainy ity hetsika egiosho ity dia andriamatoa andryrao obely izay filoampitarika ny fikambanana ARB ary ihany koa filo mpamorona PTG ny groupe Jumine sy ABC R la 7.
Nanao fanambarana ny ministry ny raharaham-bahiny Rosiana manapahefana sipanao gazety misa 2:30 ny Néo-Zélandais no voarara tsy afaka hiditra ao amin'ny faritanin'ny Rosia intsony. Fanapahan-kevitra noraisina manoloana ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny sazy nataon'ny governemanta Néo-Zélandais izay miantraika mivantana amin'ny olom-pirenena Rosiana hoy ny fanambarana. Anisan'ireo voankasika ireo ny ben'ny tanànan'i Wellington sy Auckland, ny Commodore, commande ny tafika an-dranomasina Nouvelle-Zélande sy ny mpanao gazety Kate Green sy Josie Pagani ao amin'ny The Dominion Post hoy hatrany ministry ny raharaham-bahiny Rosiana. Tsy ahivina fa tamin'ny volana aprily efa nanakana ny prime ministra neozelandaise tsy hiditra ny faritanin'ny intsony ihany koa i Rosia niaraka tamin'ireo ministra mpikambana ao amin'ny governementan'izy ireo maromaro sy ny mpikambana ao anivon'ny parlementera ihany koa. Ankoatra izay, napetraka i Rosia eo ambany fitantaran'ny sivily sy miaramila vonjimaika ihany koa nanomboka androany ireo faritra nahatonga ny adin'ny Rosia sy Ukraine amin'izao eo. Mahakasika ireo raharaham-pirenena maro samihafa, misy ny fanadihadiana famakafakana politika izay fanarakitsika eto amin'ny ABC News isaky ny alarobia entin'ny mpanao gazety ary fidiramany andraibe iverenantsika rahana ihany koa izay androany toy ny mazatra isaky ny sabotsy moa izay a. Misy ihany koa ny matoan-dahatsoratry ny sampana fampahalalam-baovao a izay indray no arahantsika atao anatin'ny andinindininy manaraka. Fivoriana ao anaty tamboho, ifampitiniana momba ny paikady entina navotana ny firenena amin'ireo fahasahiranana lalina mianjady izao, izay no nokasain'ny mpanohitra tao tetsy amin'ny Magro Beoririka. Io fivoriana ao anatin'ity toeranty io izay efa nekeniny prefen'ny polisy tahaka ilay fankalazana ny 20 taonan'ny antokotiko i Madagasikara faraniny. Ady hevitra sy fandrafetana tsokevitra avy amin'ny samy mpanohitra. Fionambe ho amin'ny fanavotam-pirenena no fotokevitra nitondran'izy ireo fanentanana. Voalohany ny fivoriana tahaka izany no anataony teo anivon'ny antokom-panohitra. Manao fionambe tahaka izany matetika ny mpanohitra ao amin'ny vondrona Panorama, tahaka izany ihany koa ny vondron'ny mpanohitra ao anivon'ny RMDM mety amin'ny foiben'ny toerany antoko tim Etsibeler. Ny nampiavaka ity fionambe nokasaina tao tamin'ny sabotsy lasa teo ity dia ilay izy no heverina ho fanomboana ny fampitambarana ny herin'ny antokom-panohitra rehetra eto Madagasikara mba hahafahana manery ny hery politika rehetra eto ivondrona hitondra vahaolana na ara-politika na ara-tsosialy na ara-toekarena. Dia anao hoana izany ny ady hevitra sy ny vahaolana ilaina maika momba ny fitangan'ny vidim-piainana, ny olana ara-tsosialy lalina, ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fitotongan'ny fiainam-bahoaka amin'izao fotoana izao. Taorian'ireny fisamborana sy fanakanana tamin'ny fomba rehetra, ny fionambe nokasain'ny mpanohitra natao tamin'ny sabotsy ireny, sarotra ny heverana fa hamaly ny antso nataon'ireo sehatra samihafa toy ny FFKM, ny CFM sy ny sisa ny fitondram-panjakana. Ho an'ny mpanara-baovao sasany, tsy fivoriana na famorim-bahoaka ataon'ny mpanohitra, mihoatra noho izay efa nataon'izy ireo hatramin'izay iny nokasaina atao iny, ary tsy tokony hisy lanja manokana mihoatra noho izay efa natao hatramin'izay ihany koa. Fa ny fitondram-panjakana indray no nanome lanja manokana izany tamin'ny alalan'ny fampiasana mpitandro filaminana nanakana sy ny sambotsambotra teny. Dia izao ilay hetsiky ny mpanohitra tamin'ny sabotsy lasa manakoako eran-tany ary lasa ivin'ny ady hevitra eny amin'ny fiarahamonina rehetra eny. Ho an'ny mpanara-baovao hafa indray, porofon'ny tsy fananan'ny mpitondra fanjakana ankehitriny vahaolana manoloana ny olana ara-toekarena sy ny
fanampiana vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Ny fanakanana ny mpanohitra amin'ny fanehokevitra politika tahaka ireny. Tafiditra ao anatin'ny dingana heverin'ny antoko mpanohitra tao. Hitondrana ny anjara birikin'izy ireo amin'ny fitadiavana vahaolana ho an'ny firenena ny hetsika nokasaina natao tao anaty faritra mihidy ny Sabotsy teo. Mpanaramaso ny fianam-pirenena maro kosa no nanipika fa efa nampoizina ny fihetsiky ny fitondram-panjakana tahaka ireny satria efa tena mikaikaika ny vahoaka noho ny vidim-piainana ka hina ho mora voatarika amin'ny hetsika politika mety ho tonga hatramin'ny fidinana an-dalambe. Mafy be ny fiatraikan'ny fiakaran'ny vidim-piainana noho izany tsy maintsy soroana ny fahefahan'ny olom-pirenena maneho hevitra ankahalalahana satria ny fitaran'izany ho tahaka izay nataon'izy ireo tamin'ny 7/8 sy ny 8/8 teny amin'ny parvy Analakely fony ny mpitondra ankehitriny mbola mpanohitra no soroina. Toy ny manamarina izany ny mpandinika politika sasany, lôjika ireny zava-nitrangy ireny. Mazava tsara ny fomba fijerindreo mpanao politika mitondra ny firenena manoloana ny zava-misy ankehitriny. Tsy ilaina ny fihaonam-be ho fanavotam-pirenena ary sokajiana ho fanakorontanana sy fikasana nongam-panjakana ny hetsika rehetra ataon'ny antokom-panohitra. Ka anton'ireny hery miaramila mahery vaika no etsehana hanakanana ny hetsika tamin'ny Sabotsy lasa teo ireny. Spaikady any anefa ny fitondram-panjakana hoy ny mpanara-baovao samihafa. Raha navelana natanteraka izany ankahalalahana tao anatin'ny tokontanin'ny Magro ny mpanohitra, tsokevitra no nivoaka tao. Tsy misy fandikan-dalàna raha teo amin'ny famorim-bahoaka ankehitriny satria efa tsy ao anaty hamehana na fihiboana intsony ny firenena. Lasa sary ratsy ho an'ny fitondram-panjakana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny baiko sy fihetsika nitanterahin'ny mpitandro filaminana nanakana ny fanehokevitra politika tahaka ireny. Porofon'ny tsy fahazakana demokrasia ary ny tsy fahazakana ady hevitra ary ny fitondram-panjakana ary ny fahalemen'ny fitondram-panjakana mapara hoy ny sasany. Porofo ny fahatokisan-tena sy ny tanjaky ny mpitondra kosa hoy ny hafa. Ny azo antoka aloha fiatraikan'ny ratsy no ateraky ny tranga tahaka ireny amin'ny saran'ny Madagasikara iray manontolo. Efa nioaran'ny firenena 1/40 i Madagasikara, izany hoe niemotra toerana 1/40 amin'ny fahalalan'ny fanehokevitra araka ny tatry ny RSF. Vô maika manaprofo izany fiemorana izany ireny zava-nitranga ireny. Mandroso miemotra ary matetika lasa hifanebahan'ny samy mpitondra matetika ny fanapaha-kevitra raisin'izy ireo. Matetika no mitranga izany fomba fitantanana izany amin'ireo tranga ilana fahaizana manao sy fahamatorana manoloana ny safidy mila atao na fanapaha-kevitra ara-tsosialy na ara-toekarena na ara-politika araka izany sahirana hatrany ny fitondrana rajoelina hatramin'ireo virina no mbola ho tohizana izany hoy ny mpanara-baovao. Dia nandray fanapaha-kevitra ny filoham-pirenena any rajoelina tany Savafarany teo momba ny lavanila fa dia omena ireo rehetra izay mahafeno ny fepetra ny fahazoan-dalana anondrana tojo olana ny fitondram-panjakana olana nateraka ny fanapaha-kevitra ny raisina ihany dia ny famerina ny isan'ny mpandraharaha mahazo io agrément io. Isan'ny politika nijoroan'ny ministry ny indostria sy ny varotra io ary nampimenomenona ny tantsaha sy ny mpandraharaha maro satria voasokajy ho manomevahana ny fanaovana ampimamba sy ny fidinany avidin'ny vokatry ny tantsaha. Telo taona teorian'ny fitotongan'ny sehampiariana lavanila mivezivezy any amin'ny mpitondra samihafa samy milaza fa mitondra vahaolana fa dia mbola lavitra dia lavitra ary nofinofy ihany ny hoe hiakatra avoroana telo endy noho ny vidiny tamin'ny 7/8 ny vidiny lavanila. Karazany fanitsiana ampahay be maso no nataon'ny filoham-pirenena tamin'ny ministra Razafindravaha Edgara izay namolavola ny famerana ny fanomezana io agrément io. Dia ireny ny fanazavan'ny ministry ny fitaterana fa mbola zotra mena amin'ny resaka fanondranana arem-pirenena ny sidina miazo an'ny Komoro. Ary na dia maro aza ny fepetra raisina dia mbola ambony be ny risika noho izany no nahantona aloha ny zotra nabakabaka mampifandray ny firenena roa tonta. Mifamadika ka lasa ny anaran'ny ministry ndraharaham-bahiny no voalaza tao amin'ny taty baovao nataon'ny mpanao gazety Komorianina iray raha nyresaka io fanazavana nentin'ny ministry ny fitaterana io tamin'ny onjam-peo RFI iny dia niazakazaka nikoropaka inga MAE fa hoe tsy niteny an'izany ary manameloka ny fanapariahana vaovao tahaka izany izay mety sy fiatraikany lehibe amin'ny fifandraisana ara-diplomatika eo amin'ny firenena roa tonta. Ny adiny tao anatin'izany dia governemanta iray ihany no misy ireto ministra rolahy ireto izany hoe tokony hiteny amin'ny fiotokana. Na iza izany tao anatin'ny governemanta no nitondra ny fanazavana inga ministry ny fitaterana io
dia namany hoe feon'ny governemanta iray manontolo ihany izany fa dia notebaina inga randria mandranto inga ranjatoelina. Ny etsiky ny RMDM sy ny tim mamoy ireny nahazo alalana ho tanterahana ao anatin'ny tambohan'ny Magro ho ny prefen'ny Zoma ka natongotra ilany aza no mivoaka ny Magro dia andray andraikitra ny mpitandro filaminana. Rehefa tonga ny sabotsy tsy nisy natongotra ilany aza tafiditra tao amin'ny Magro dia ireny ny savorovoro sy ny ravoritaka naterany. Ny fampisotomany inga Edoara Tsarame no samboriny inga Rina Harandriany Masinoro sy Jean-Claude Arakotondrina. Izany hoe nisy manam-pahefana ambony ny prefet de polisy n'Antananarivo renivohitra izany tao nanafoana ny alalina nomeny na nome baiko ny mpitandro filaminana anao ireny fihetsika tamin'ny sabotsy ireny ka dia ireny no niafarany ny fanehoan-kevitra saika ataony ny vondriny mpanohitra. Toy ny vao maika manamarina ny hevitra averimberin'ny mpanohitra isan'andro dia ny hoe mirona ny mijadona tanteraka i Madagasikara ka tsy misy intsony ny fahafahana maneho hevitra sy miaina izany hoe demokrasia izany na inona no maharary sy mampitaraina ny sarababem-bahoaka. Mandroso miembitra ny fanapaha-kevitra nomena lalana dia avy eo sakanana tampoka amin'ny fomba enjana ary ampiasana ny mpitandro filaminana ho ery fiomiretana. Ndresaka sosialy sy ny toekarena moa fanapaha-kevitra hiazona ny vidintsolika no novidiana lafo taty aoriana. Ny vidim-piainana tsy voafe satria tsy voaharo ny toekarena tao anatin'ny fotoatsarotra no lalovana izao tontolo izao. Nefa ny vidintsolika tsy azo no azonona intsony noho ny zava-mitranga atao amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Nefa ny fiazonana ny vidintsolika efa nampiditrosa goavana be tamin'ny fanjakana malagasy nandritra ny telo taona. Ny atraika hatramin'ny alalam-pirenena potika sy tsy voakojakoja araka ny tokony ho izy intsony. Tokony akatona ny sisitany hoy ny mpisehatra politika maro tamin'ny volana febroary sy ny fiandohan'ny volana mars 2020 dia nienaena sy ny andriandry napiditra sidina faraparany voatapa-kevitra dia nanambara fa tsy mafy noho ny pesta sy ny kolera ilay aretina. Kinanjo ny olan'ny firenena rehetra dia nasaina noba be ny coronavirus daholo taty aoriana fa hoe mafy ny fiatraikan'ny coronavirus. Dia tahaka izany hatrany no miverimberina hatrany amin'ny resaka fanaovam-baksiny tsy natao lahara-pamehana izany. Avy eo nanambara indray fa tsy manana olana amin'ny fanaovam-baksiny. Isan'ireo firenena farany niditra tamin'ny fanaovam-baksiny maneran-tany Madagasikara vokatra izany ary isan'ireo firenena farany nanokatra ny sisitany ihany koa taty aoriana dia iaraha mizaka ny vokatra izany rehetra izany eo amin'ny lafiny ara-toekarena. Isan'ny mampametra-panontaniana ny marony hoe nahoana no tsy mbola mahatonga fampiasam-bola goavana eto Madagasikara ny fitondram-panjakana malagasy hatramin'izao. Ireo firenena afrikana hafa nefa efa nahavita nametraka ny plan de relance sy ny politika panjakana lavitrezaka daholo natohinona fiatraikan'ny coronavirus sy ny ady any Ukraine amin'ny fiarahamonina iraisam-pirenena. Mbola io mandroso miemotra sy politika tsy tapa-kevitra sy miazoazo io ve no tsy mbola ivoahan'ny PEM hatramin'izao. Toa efa vonin'io programa io ho ny loharaham-bavao sasany fa miazoazo tsy mety tena resy lahatra ihany koa ny mpiara-monin'antoka. Ny hafa indray milaza fa misy firenena lehibe mpiara-miasa sy manohana ny mpitondra malagasy ankehitriny no sakana tsy hahafahana mamoaka izany programa PEM izany. Dia izao tsy fantatra izao intsony ny hoe inona ny tena vina mazava hitondrana ny firenena amin'izao fotoana izao. Toy ny ahoana ny tanjona ho an'ny Madagasikara afaka firy taona? Ho terena hatao ao anatin'ny fiarahamonina politika tahaka izao ve ny fifidianana ho avy? Tsy ilain'ny mpitondra sy ny mpomba azy ve ny vahaolana sy ny sosokevitra avy amin'ireo ery politika hafa ivelan'ny fitondrana? De io ifandrotehana io ny Madagascar Airlines sy ny Air Madagascar. Nahitsy ny ACM fa tsy mbola kompany akorany izany Madagascar Airlines izany ary nanimana mpahefana malagasy aza tsy mbola nankatoa ny fijoroan'izany feno. Ny minitry ny fitaterana efa nanazava fa tsy ara-dalàna io. Larana voalohany amin'ny resaka fitaterana eo anivon'ny governemanta no nilaza izany nefa dia misy manitrikitrika efa mijoro io ary miasa. Eny fa efa nivoaka hatramin'ny didim-panjakana manafoana ny fanendrena azy ho tompon-draikitra fa dia malaza hatraminy hoe enjana ary tsy azo atao na inona izany rinara kotomanga izany ary dia mbola ao mandidy manapaka ao. Talohan'izao efa nalaza ary nisarika nisain'ny mpanara-baovao maro ny raharaha SMMC
karazana alatra miaja mikasika tsenam-baripanjakana izay efa nahavitany IGE tatitra ara-dalàna ary navoatonotona ity mpanolontsainy ambasady malagasy tany Frantsa teo aloha ity. Dia ho vitavita fotsiny amin'izao ve izany indraraha iny satria atreto tsy misy toyny izany, tsy ireo hoe honohenoana ve sanam-panantsoana sa ahoana ireo voankasika izany. Taty aoriany ny resaka iny anefa nisorona tsy ho talenin'ny serasera teo anivon'ny présidence dia notendrena ho mpanolontsainy masoivo malagasy any Frantsa avy eo indray nisorona tamin'izany andraikitra izany sy ny sisa. Vao tamin'ity herinandro ity ny antoko otrika finoana merina indray momba ilay volamena sy vato sarobidy enina amin'ny telopolo kilao izay nivadika vy ny ampany ary nanjavona ny ampany araka ny loharanom-baovao samihafa. Iza no tompony antoka tamin'izany? Iza no afaka niditra atao amin'ny biraon'ny ministera ka naka ireo harem-pirenena ireo? Ny ministera tsy heno hoe nisy namaky na hoe nisy nandroba. Tokony ho isan'ireo olona atao fanandiadiana ihany koa ny Prime Ministre Tse Christian izay efa ministry ny arena kibon'ny tany mpisolo toerana nandritra ny fotoana maharitra. Talohan'izay ny hery velona hafa efa nanipika fa raha miandraikitra ny fanandiadiana sy ny fitoriana ny DLC eo anivon'ny primatura dia mila mametra-pialana aloha ny Prime Ministre ankehitriny mba ahatonga izany fanandiadiana izany aleo tena tanteraka fa dia miamangingina io resaka volamena sy vatosoa eny amin'ny telopolo kilao io ankehitriny. Tsy misy fampitam-baovao momba ny hoe iza no nampanantsoana dia iza no nohenoana sy ny sisa. Nisy raharaha hafa goavana ihany koa 5 tao adinodino ankehitriny, tsy mpanohitra na mpanao politika na vahiny no namoaka ny tatitra momba ny fitantanana ny volan'ny COVID farany teo fa ny cour des comptes izay fitsarana mahaleo tena ary mijoro ara-dalàna. Nisy ny fandikan-dalàna ary niseho tamin'ny endrika maro izany ho ity ratsam-pitsarana ity momba ny fikirakirana ny volana ampiasaina tamin'ireny fiatrehana ny aretina coronavirus ireny. Nanamafy izany ny fiarahamonim-pirenena maro izay nanara-maso ny fitantanany ny volan'ny COVID iny toy ny Steph COVID. Ny mahavariana dia tsy mbola nisy toyny izany hatramin'izao. Tsy mbola re hoe nipetraka ho mpitory na hoe nanao saisine ny Bianco na ny PAC ny teny avoloha na ny teny mahazo arivo. Ambony dia ambony anefa ny ahiahy kolikoly sy fanodikodiana mbola mpanjakana rehefa miaino ireo endrika fandikan-dalàna voalazan'ny fiarahamonim-pirenena sy ny cour des comptes. Ny aloha izany antemelan-doholona teo aloha efa nilaza mazava fa hatramin'ny antsasa-manilan'ireo vola azo no tsy mazava ny lalana nalehany. Efa ireny araha nahita ireny raharaha écran plat sy bonbon sucette samy mikasika fomba fitantanam-bola nataon'ny mpitondra kehitriny tao anatin'ny coronavirus daholo ireny. Aiza ho aiza ny toyn'ireny raharaha ireny? Hatramin'ny raharaha izay namoizana hain'olona, hain'ny tanora-mpianatra teto, tsy nisy toyny intsony. Tena tsy nisy tompon-draikitra ve izany nahatonga ilay tivodanitra na voafehy tranga izay nahafatim-pianatra iray nitakinjony tamin'ny resaka vatsim-pianarana tany Tomasina. Nisy mpianatra maty nandritra ny savorovoro nitakiana vatsim-pianarana ihany koa tantolo ara. Nambara fa hoe isy ny fanandiadiana momba izany fa hatramin'ny androany tsy ray intsony izay toyny. Ny mpanao politika sy ny fiarahamonim-pirenena ihany koa nijanona fotsiny amin'ny hoe fanamelohana ny herisetra amin'ny fanambarana an-tsoatra na ambava dia vitatreo ireo mpiana izon'olombelona manao antsoa fa antso anefitra. Ho an'ny fikambanana gasy leo moa fandikan-dalàna folo no nampatsiahivina izy ireo ireo andrim-panjakana sy andrim-pitsarana samihafa eto amin'ny firenena. Fandikan-dalàna izay nambaran'izy ireo fa nisehoana nandritran'izay telo taona sy tapany izay ka tokony irosoany rehetra amin'ny fandraisana andraikitra. Isan'izany ny fisamborana na fanagadrana ireo tsy mitovy hevitra amin'ny mpitondra noho ny antony ara-politika ny tsy fahazoan'ny mpanohitra ny kianjan'ny demokrasia anehoana hevitra. Ny fanesorana na ny fanakanana ny fidiran'ny haino aman-jery hafa toy ny MBS, IBC, Real TV ao amin'ny satelita. Ny tsy hahafahana manendry ny lehiben'ny mpanohitra eny amin'ny antemera izay tokony mandray ny toeran'ny filoha lefitra fa fito eny Tsimbazaza. Isan'izany ihany koa ny fanerenan-kolaka na mivantana ny vondrona sendikaly tsy tokona nefa misy ny marary azy, ny fanodanidanim-poana sy ny fanodikodinam-bola mpanjakana. Manjavozavo ary tsy misy tatitra mazava hoy izy ireo hatramin'ny fandaniana ny vola famatsiana ny kerehany atsimo ka hatramin'ny famonoana valala. Voaresaka izy ireo ny fanitsakitsahana izony olom-pirenena amin'ny fahatapahan-jiro lava manerana ny nosy. Mangy ny fotsiny ny fivoahan'ny harem-pirenena tsy ara-dalàna tao ny volamena 7.5 kilao tratra tao Afrika Atsimo sy 20 kilao tany Komora sy ny sisa. Hatramin'ireo fiviana lehibe ny faritra sy filoham-paritany izay voalazan'ny lalam-panorenana fa tokony atao
sy ireo fividianana hodidin'ny fitsarana verina nefa hodidin'ny mpitondra fanina sy ny fampiakanjoana volomboasary mpitandro filaminana sy ny sisa samy noresandry rakikisy ny namany daholo dia ireny fanambaran'ny governorana nalamanga sarom-piaromafy amin'ny resaka seza sy ny fifehezan'izy ireo ny fitantanana ny firenena nanipika fa ara-dalàna satria ny lalàna no nametrana ny HCC na ny CENI ka tsy tokony hisy resaka momba izany ary tokony andry fividianana ny rehetra saingy tao adiny teto fa na ny andraikitra sy voninahitra mahagovernora izay ahafahany mipetraka amin'n'ity seza misy azy ity aza tsy hita na amin'ny an-dalana na andinindray ao anatin'ny lalàm-panorenana manan-kery ankehitriny efa nodidin'ny HCC fa rafitra vonjy mainka ny governora satria miandraikitra ny asany lehiben'ny faritra nodidin'ny HCC ihany koa fa mila atao anatin'ny fotoana araka ny tokony ho izy ny fividianana ny lehiben'ny faritra tsy misy resaka aloha izany fividianana izany atreto tsy resana intsony raharaha volan'ny kinapsa ny resabola ao amin'ny jirama ny tsy fahaiza mitantana atao amin'ny hermad ny fitantanam-bola tsy mandeha amin'ny laona sy ny sisa ny farafahakeliny amin'ireny raharaha ireny dia ny fanokafan'ny depute fanadidiana parlementaira ny fietsehan'ireo rafitra voalaza fa mahaleotena ary ny fisian'ny tatitra ara-potoana momba ny fivoarany fanadidiana izay efa natomboka tsy izany anefa no zava-misy amin'ny ankabeny tsy misy fantatra hoe aiza ho aiza ireo raharaha samihafa mahavoasaringotra ireo olona ao anaty fitondrana na mialokaloka ho mpomba ny mpitondra ny raharaham-pitsarana hafa no mandeha dia ireo mikasika izay mahasamy teny sy voasokajy ho mpanohitra nandeha ny fitsarana sy ny fanagadrana ny berija sy roli marsiano ny raharaham-bola rajona nandeha ny fitsarana ny niny donita ny nosbe dia nandeha ny fitsarana ny ravinambinina dia tonga hatramin'ny fiainoana sy fampiantsoana ny filoham-panjakana teo aloha rivotra coup d'etat teny amin'ny bianco tamin'ny tsy herinandro ity nampametra-panontaninany maro ny hoe tsy zava-dehibe noho ny raharaha kibe manondro tany nataony olom-pirenena iray ve ireo afera momba ny ara-pirenena momba ny volam-panjakana sy ny sisa ireo ity resaka posy inversé no sokajiana ho fandikan-dalàna ity izay nahavitany manampahefana fitoriana sy fitsarana aingana dia aingana tao anatin'ny fito andro monja tonga ny fotoana kronika raha mpanao gazety ary fidiramana andraibe miarabanao zoko tonga sondray eto anatin'ny plateau antsika ndezatsizy ary miarabanao namana inikajarako tomanatsoa ary atolotsy ny araba otsika menakafy mpanaraka ny fandarana amin'ny zao alindalin'ny alarobia fa 7 ny volana jolay 2020 sy 2020 kely sisa inikaja afaka efatranjo dia tapitra indray ny diska ozy izy ny fitenjatovy zay efa fitentsika matetika eto hoe rehefa tonga ifarany volana io a dia be dabe no famaofao ao ny mba faly fa mandray kely karama hany sisa tsy lany tamin'ny fanilihana trosa sy ny aretina tamin'iny atsika namiry firy ny gripa sehaka nykory nanomboka tany amin'ny kolongo madinika atsany amin'ny lehibe dia tapitra tsatran'izay aretiretina madinidinika zay aretina efa mpahazo ny malagasy rehefa hoe tonga ny andro mangatsika tahaka izao tapitra ihany koa ny fotoam-panadinana tamin'n'ity taona ity namana inikajarakoto manatsoa satria dia vita sosoa ny bakalorea na dia mbola nisy ara reo taontsika hoe pitsopitso ny madinidinika tsy nahalavorary an'izay taontsika hoe fanadinana izay fa zava-dehibe dia hoe vita ilay fanadinana eo zany afaka fotoana foy dia hitobodray ireo olona akaborsa fa raha miresaka borsa d'étude izay tsika navatsim-pianarana dia mangataka fisondrotany zato isan-jato indray ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo amintsika amin'nyteny zao raha jerena dia efa sahirana ny fitondram-panjakana ary efa matetika no tsy voaloha ara-potoana izay vatsim-pianarana zay tao anatin'ny taona vitsivitsy ny fandimby zay fa amin'izao fotoana zany dia tonga dia hoe iampy ireo mpianatra voamiditra mbola mangataka fisondrotana zato isan-jato indray ireo mpianatra ireo a mbola tantara hafa ihany koa zay kabara hafa ihany koa zay a hiandry anty fitondra
panjakana ity zavatra nalaza tamin'ny ny faraparan'ny herinandro iny ny asabotsy lasa teo dia nisy ny hetsika nataon'ny mpanohatra efa miteny moa zany tsika hoe mpanohatra zay a dia ireo tsiporo an'ity fitondram-panjakana ity tafiditsa ao anatin'izany mitaritarika lolohan'ny mpisoronao a ry zareo ao anatin'ny RMDM izay misandraka hoe ao anatin'io ny SVM ao anatin'io ny TIM sy ny sisa izany tafiditsa ihany koa ny artista ihany koa zay anisan'ny tsy vady ihany koa zany a ary dia tena hoe tsy nyresaka intsony zavatra hoe hafahafa na ny fomba firesahany andavanandro fa mibadeka marakiky fa tonga dia nanitsy hoe mangataka ny fialana fitodra mpanjakana ny zavatra nisy zany tamin'ny faraparany iny herinandro iny dia tsy mampiseho ho avy mahafinaritra na ho avy tsaratsara kokoa na ho avy ahitana fampandisoana na tsy iresaka fampandisoana tsika satria mbola lavitra be any afo kitaizany fampandisoana zany fa hoe hahatsaratsara kokoa ny faripiainany ny vahoaka malagasy izay mantsy ny olana amintsika amin'ity zao nomenikajarakotomanatsoa ninoninona zavatra mitranga ninoninona ambarany mpitondra fanjakana ninoninona vazavazana sytakiny mpanohatra dia izao tsy misy mamaly zany rehetrarehetra izany ny zavatra takiny vahoaka maronisa amin'ny akapobeny mantsy ny zavatra takiny vahoaka maronisa na manenikajarakotomanatsoa dia niresaka fiainana izy ireo hoe tataky ny ahoana no entina hiady hiatrika ny fiakarany vidim-piainana eto amin'ity fireneny ity tatakiny ahoana ny entina hiady hiatsika ny fampidirana mpianatra amintsika amin'teny zao misy namako zay any ary tiako mihitsy n'la zavatra ataony namako posibest mpanao gazety izy a fa tena nangataka mihitsy ny hoe ianareo rehetra izay mpianatra any amin'ny sekolympanjakana mbo alefaso aty amiko aty hoe ho tsinona ny vola alohanareo ny zanaka ho an'ny zanakareo alohan'ny zanakareo amin'ny resaka droit ny ekôla ny volaloha sy ny sisa ny adidy any amin'ireny fianarany ireny satria tena tsy mampiny le izy na amin'ny enikajarakotomanatsoa fa bety abe no tsy mazaka anio resaka io fampidirina mpianatra fampidirina mpianatra io raha nyresahana tany ampiandohana tany ny hoe a ho gratos gratuit ho maimaim-poana izany fampianarana mpianatra izany a isy lay antsoina hoe kidy skolera itoy foana zany re tantaramany zany a isy ny vatsinankorona sy ny sisa entina manampy ere mpianatra ireny ohatsany tsy dia hitantaratra zany tato aty azay nahatonga antsika nyteny hoe isorina an'andriamanitra ary miseto ireny olona nanalabaka ty ireny hoe tonga ny terminus tonga amin'ny terminal dia mbo zava-dehibe raha ohatra ka mbo andray borsa indray satria tena tsy zaka ndray mandeha ny mpianatra le fampidirina mpianatra io any mamai ny olona amintsika amin'ny teo zao na amin'ny kazarakotomanatsoa ny fampidirina mpianatra efa mihenjana ny resaka sandalana ny sonita ny resaka vidim-barisa vidim-piainana mia manomboka tsy zaka tsy misy tsony mihitsy ho saragotina ireto mpianatra ireto ireto ray aman-dreny reto fa dia tena saherina tanteraka mihitsy amintsika amin'ny teny zao na amin'ny enikajarakotomanatsoa mbola maro ireo mpiasa amina orinasany tsy mandray afa-tsy natsasakarama mbola maro zany tsy mandray afa-tsy natsasakarama izay ny fanarahana niditra tao anatin'la orinasany asany raha ataony total donoty na amin'ny enikajarakotomanatsoa dia izao raha lay karama ny fanarahany mpiasa sy ny mpampiasa tany amboalohany ary efa tsy mahavelona n'lay tokantrano kanefa noho ny zavanisy tao anatin'ilay firenena dia tsy maintsy nosasahana roa zany fa mbola maro no miaina ao anatin'izay atsasaka karama izay reo mpiasanyvomaly ny mpiasan'ny sofitrance no vomaly vomaly ny mpiasan'ny sofitrance rehefa mieritseritsy ianao zany hoe mpiasana sofitrance zany dia hoe inona ny asan'ny mpiasan'ny sofitrance mitaingina roplanina hoe zany ny tena eny amin'ny serana mpiaramanidina eny amin'ny serana mpiaramanidina any amin'ny farany raiky zany any amin'ny mba nofinofony maro zany fa rehefa ireo no migrevy rehefa ireo ny hoe akosy
tsirara ity tsivandraisana ny karama ity iza ihany izany no afaka ny manome karama ara-dalàna sy araka ny tokony tsy misy akory ilay araka ny tokony misy lavitra be iny lavitra be iny fa hoe manome karama araka ara-potoana sy ara-dalàna ilay ara-dalàna izany dia hoe karama feno sy ilay ara-potoana amin'ny vanim-potoana ifanarahana aminy tsy azo ny olona matetika izany hoe tarana ray andro na roa andro anie zany karama nampiasa izany tsy azo nyla etseretina satria rehefa azo io dia zay fa ny trosa ataonao aman'olona rehetra ny fifanarahanao atao aman'olona rehetra dia ilay taty nomena dia hoe farany volana ary raha voadily ny farany volana io fa voalohan'ny volana dia efa manapaka sonerie zay mba tsy hanomisy sonerie fa ho avy ny antsoantso tridrangilo mamony telefona ny ankamaroan'ny malagasy satria maro ny antso ny ofatrano ny ofatrantso ary tsy manaiky ireny karazan'olona ireny na manaiky azy raha kotomanatso zany rehetsarehetsa izany a mangany zany rehetsarehetsa izany a kadoa antsika mianakavy androany fa hitsa ao anatin'ny tena resaka tsika tamin'ny heriny androany tsika na manaiky azy dia nibetsaka mikasika ny comportementna politicien comportementna mpitondrambony ao anatin'ny firenena hoe tataky ny ahoana moa zany fomba fihetsika fomba mampanao an'ireo mpitondrambony eto Madagasikara matetika izay vo mia manimba ilay fiarahamonina malagasy vo mia manapotika ny zavatra tokony mbo andeha normal ao anatin'ilay firenena fa betabe no mandeha amin'ny tena hoe mialatsiny amin'ilay tena hoe any amin'ny tena jialiany mifaninana hoy isika ireo mpitondrambony ao anatina fitondram-panjakana manao adalàna ary taky ny faninanana io hoe zay tsy navita ny matiantoka tamin'ity herinandro ity zao tsika enikazanakotomanatso dia nahita mihitsy hoe nisy olom-bavam-bahoaka ny Madagasikara indray no mifampitana amina mpitandro ny filaminana ary dia masakra eo mifanasa vangy olona eritseretinao hoe ho ajaina ao anatin'ilay fiarahamonina ololoavina ao anatin'ilay fiarahamonina ho atonina rehefa misy olana mianjady ao anatin'ny tokantrano no lasa mandeha manasa vangy ny amin'ny fahita lavitra mety misy lalany avao ngamba fa tantaraikely fotsiny ilay vaovao alohany idirantsika amin'ny tena votoatin'ilay vaovao ny solombavam-bahoaka ny mahabo dia voalaza zany fa ny zanany dia voantso teny amin'ny mpitandro ny filaminana satria misy dahalo ny toroka dahalo ny toroka fa hoe akamanay io ekipanao io tao anatin'izay ny mpitandro ny filaminana dia nampiantso an'ity le zanaka solombavam-bahoaka ity ary dia tao anatin'ny fanadiadiana dia nampiakatsa ny tantara teny anivon'ny fampanoavana procédure normal procédure tena normal normal loatra atretsoaloizy rehefa tonga teny amin'ny fampanoavana ilay ranamana zanaka lebany zanaka olona ambony izay vao nampiana ihany koa ny an'ny solombavam-bahoaka ny tombontsoany dia tafitsa ao anatiny amintsika amin'ity zao ley hoe tsy maty manota tsy ary sambosamborona fotsiny amin'izao mila levena ny immunité parlementaire sy ny sisa zay tsy inclus ao anatin'izay ny zanany idrindrindrindra raha misy ny efa ankety nataon'ny mpitandro ny filaminana izay mahefa ao anatin'ilay firenena inona nefa ny zavatra nitranga rehefa tonga any le raha namana dia posy akalongana ozy dia fanohany amin'ny toalety zany ny viseny tiany atao eo ary tany lera namana dia tsy hita nanomboka teo procédure normal dia miaiky amin'izay ny hoe hoanotidy hifampitadiavana ary tao anatin'izay fifampitadiavana izay no tonga
liseo tamin'ny fahita lavitra ramatoreny adina metsaka fa izah mihitsy no tsy nampandeha zanako tany ary zany manafina le zanako tsy misy fankahalana olombelona eto ny kajana koto manatso tsy misy tsy fitiavana olombelona eto ny kajana koto manatso fa fametrahana fotsiny hoe tany tandalàna le tany firenentsika ary le olona concerné nanao an'le akta hoe izany no mitazona azy tsy nampandeha ny zanako dia olona mpanao lalàna mpanao lalàna solombavimboaka na mankeo ny kajana koto manatso na inona ambara na inona ambara tsy misy olona zany ka tsy hiaronjanany naturel naturel zany ine zany voateraka tsika mianakavy efa hoe voajanahary zay le hoe fiarovana anjanak'izay fa eto no manahirana sy mahalasa fisaina rehefa nyteny ty mamany aja ty mamany zaza hoe tsy nanao an'izany ny zanako fa nihinanao an'izany dia ny lehiben'ny mpitandro filaminana no mankahala an'ilay zanako nalaina ny taratasy fotsy nasaina nosoavin'la dahalo dia notapena hoe tafiditsa ao anatin'ilay zanany zazany eto enikatra tsy hitsa hoe iza manamarina ary tsy hitsa polemika tsika hoe marina ve ny mamany zaza samy marina ny an'ny mpitandro ny filaminana fa kosa amin'ilay tany tadananay zay dia hoe tsy anjarany anjara mpitandro filaminana no manao ny fanadiadiana ankety ary ao anatin'izay no anolorana rehefa tapitsa ny roa ambe valo ambe efapolo ora procédure normale zany alefany ny fampanoavana ary ny fampanoavana no mamarana ny famanadiadiana ary mametraka hoe mitombona ve sa tsy mitombona zay zany no izy fa aeto mitsika zany tonga dia misy ary zay le manahirana hoe atso ho alefako eny no inona ty ny zanako satria misy ny tsy fanarahan-dalàna maro nitsanga taloha zao zavatra zao nataona mpitondra ambony tao anatina firenena na mankanikanjana koto manatso fa maninona moa no misy no mitondra laka malaky mikozy kalaky nikova izay prouvena préfet de police fanitondra nio marina azo ataony ny olona sivily na mankanikanjana koto manatso ny mitazona fitaovam-piadiana fa tsy mbola misy teto ambonin'ny tany teto amin'ny tany tsy firenena malagasy ka hoe afaka mitana kalaklikova arme de guerre ny sivily anankiray any Etats-Unis ny hoe misy ny vente libre na fitaovam-piadiana fa mbola lavitra be ny Etats-Unis na ny fomba fiainatsika na ny firenentsika na ny lalam-pandroenatsika na ny lalàna velona eto Madagasikara na manenikajana koto manatso ary zay mahatonga atsika tsamin'izay namako enikaja ny laza fa hoe mba tsy hisiny ny fitarany ny fioaram-pefy dia niza niza ao anatin'ilay firenena dia tokony apetsaka sy ho ajaina ny lalàna velona misy ao anatin'ilay firenena ary efa izay no nahatonga ny hoe nasiana ny conseil supérieur ny justice nasiana ny adieloka bevava ny adieloka tsotra ny bianco ny samifina ndretsaretsa zany hoe tsy misy ntsony zany amintsika amin'ny teny zao eto Madagasikara raha ny lalàna mipetsaka eto Madagasikara sy ny ambaratonga pitsarana misy ka hoe misy crime ka tsy ho azo tsaraina misy eloka ka tsy tokony ho tafiditsa ao anatin'ny fitsarana izay no antony ane enikaza nahasarotiny atsika hatrambo alohany nahatonga atsika amin'ny teny hoe rehefa misy olona manao dalàna dia ampiaro aminazy ny lalàna io tsy epa tsy compliqué be io ti le eloko fa jereo tsara fa tonga dia misy hoe ti no mifanandify amin'iny ohatra tsy zao le izy dia zao mifanandify amin'iny io no mahasamihafa azy fotsiny ny lalàna malagasy zay misy fandraisany amin'ny lalàna frantsay sy ny lalàna amerikanna tsy mitovy ireo eto Madagasikara raha any amerika ianao no raisika ohatra hoe iny le olona fa sady nangalatrombo le olona daly io zany dia voaka le tompontsano dia nipiviriny basy dia maty le tompontsano
fitefoan zanan vavy efa hita eto amintsika dolo zany rehetraretra zany misaraka le tompontsana teny nandesondrozy ireo ary tena olany tany fa rehefa tsatsa le olona de mandeha tsirairay aby hoe a lay fa minona olona zao noe taonany sazony iny ilay fanolanana zao taonany sazony iny lay famakina tsano volna veke fraction zao taonany sazony iny ary lay alatra omby a zao taonany sazony iny ataovy amin'izay ny addition de misy hoe dimy amby telopolo sy roanjato taona ianao gaja fa neto madagasikara tsy mbola ohatrany any etazonia na amin'ny kadarakoto manatsao fa rehefa jerena ireo rehetsireo hoe nisy vonon'olona nisy vakitrano nisy fanolanana nisy fangalaranomby a iza ny lehibe indrindra amin'ireo a de hoe lay vonon'olona bon le sazan'le mamon'olona no ampiarina aminy tsotsakely zany le ataotsika na amin'ny kadarakoto manatsao fa mahagaga ny tsy aplikena an'le izy a mahatonga an'le zava-misy tatak'izay zavatra resantsika manaraka na amin'ny kajarakoto manatso manahirina ny fampiresaka azy izy ity satria efa be loatra efa impiry amony laza taminareo teto amin'ity fandarana ity ny tena kosy ny namana inikaja hoe tsy mahay makalesona ny mpitondra misy eto Madagasikara tsy mahay makalesona raha iresakitsika namina inikaja mikasika ny ny ataontsika hoe zavatra nitranga tamin'ny asabotsy teo iny teny amin'ny magro be no ny tena teny ny mpanohatra ny teny ny tompony andraikitry ny mpanjakana ny teny ny tompony andraikitry ny araky ny ara-pilaminana de efa mijery ianao de matsapy ianao hoe tsy mandray lesona amin'ny zava-misy ny mpanohatra ny mpitondra rehetra eto Madagasikara eto fa indrindraindrindra ny mpitondra ny fandimby teto Madagasikara ny mpanohatra matsy anjaran'ny mpanohatra manohatra na amin'ny kajarakoto manatso anjaran'ny mpanohatra ny manao zay fomba rehetsarehetra idiscriminena na andotona ny mpitondra fanjakana anjaran'ny mpanohatra no mitady ny fomba rehetsarehetra ary miainga daholo na takla par derrière io na sizeau io nininy io zay no asany izay zavatra takina aminazy fotsiny de hoe ataovy ao anatin'ny fanoerana tsy mandeha any amin'ny fanakotana tsy ny fandika an-dalàna fanakorotanana fiainam-bahoaka fiainam-pirenena sy mandeha any amin'ny fandikan-dalàna zay le izy zay enikaja tsy hiresaka be dabe hoe iza ny diso de iza marina ny mpanohatra de milaza tsotsa mazava be tanànana iza amin'ny magro zany ary tsy voazao zay ny voro tao tsy voazao zay ny nakao amin'io tanànanay fa navela malalaka zay iditsa tao marina zany tsy misy mandaha zany ny préfet de police ara de mbola namaky azay toejavatsy zay fa ao zareo afaka mivory eo misy feo misy sarin' zany fa raha mieritseritsa kosa ka ivoakory zareo de tantara hafo zay eto le inka eto le taolany namakeo nikajarakoto manatso satria zavatra ntsanga de zao tsy mbola tafiditsa tao magro de lasa ireo olo'ny fanoerina ireo de efa nisy ny fanakanana sa moa zany de efa nadeha anre raha ho namarina moa izy tea le mivoaka ve ny olona zany le militra ny olana nadehatra aloha zany nadevitra mibandy rehetsarehetra amin'iny fa ina marina le izy ary zany de nisy fiatsoana mihitsy an'le préfet de police fa hoana tena fa dea ny mahazo mivoaka sa tsy mahazo mihitsa sa mahazo mihitsa tsy mahazo tsy fantatsotra fa korotana teo le fandeha an'le tantara fa raha ny tantara mihitsy moa zany de ho mahazo mivoaka mahazo mihitsa fa mivoaka tsy atao ka le olona raha moa mbola tsy tafitsa de hoana moa fomba ivoahan'le olona tokony normalement zany
na vela hitsa no le olona dia izay vonandrasana hivoaka hivoaka anakorotana io fa hivoaka ody fa tsy hoe hivoaka ody akory dia aza mbola vela mody ndray koa eto zany le manahirana manikaty ary zay le mahatonga an'le hoe sy makanesona ny mpitondra fanjakana satria zao ny antona manenikaty rakoto manatso Isso é a fazer tacar zoe de Madagascar. Arma varina, misto é como se fez na lipito da fazacan. Olha, tem a ver em janabida, olha o milapão, nariz a calalana, nariz a caramantula, samseu a zoe sati. Ainda eu. Fabula tata em fita pita que são fãs que é uma dindink. Zili se tsna lala rangati, minha latina, pra fogo com doce, isso é secreto. Nanomboka ny tany amin'ny anjon'izany ataontsika hoe dadabe tsiranan'izany de efa saminao koa mpiretsaretsa fa ity ndre tsy ho avakeo ty raha tsy misy sorony de mandeha provocation krakapapapapapa de lasa amin'izay le feresa gmp zay le sorona ny dadaviny miala dadabe lasa tamin'ny anjon'ny amirala Io foana zany le mikimaky de faona marine ka zay ane ka baiboly ny hitinay e izay ane hitoroteny na le anay teny avoloma hitoroteny ve anao naninona tsy tany am-piangonana samy hafa tanina de fa ny lapany avoloa anao mandeha hiavoloa zay considere fa zaony rosy eo efa mitsovy koa ianao tsy maintsy mandeha tsy voatery robaiko ny président de république fa misy ny garde présidentiel misy ny directeur an'izany hoe sécurité présidentiel la izany misy responsable sécurité be da be be da be pitsopitsony izay tsy anaiky mihitsy ny atafidiranao any ary zay ny namezana azy fitaovam-piadina fa izay le nytadaviny misy maty eo avy eo indray mandeha indray pirapirapira iry ambotsoroatra iza moa tsy malala zany botsolotsa zany lapampanjakana zany atao ke lapampanjakana zaona rozy koa zany tsisy tsy malala an'izany ane fandondray hoentiny endray zay tsika vahoaka rehefa misy mitorja de hoe brr nteza tsisy ao mbadibadika eo efa misy miantoka antsotohana fotsiny isy tifitra sa tsisy tifitra firo maty misy peopeopeo misy matao zay le dadaviny zay le sorony zay zay miankiretsaretsa zany de tonga de taxi de considere hoe mpamon'olona mpamon'olona ary io amin'ny fotoana io tsy misy tsony ny discussion tsy misy tsony ny resaka ady hevitra ho anatina folona zany a vahoaka hoentina tsy mieritseritsy zany fa raha misy manankiray miteny hoe lasa daholo ny hoe alianananao ny io zay fotsiny fa tsy malala hoe misy teknika ny misy pitsopitsony atao reto mpanao politika reto de misy sorona indray de anaovana vady fehizory le olona maty na le vady fehizory io mamelona vady aman-janany nga le vady fehizory mahavita mividy ny tsy fahampiny lay zaza sy le vady zay maty natao sorona tsy nanao sorona ny tenany fa natao sorona de amitsika miteny zao de mbola raikitsa iandray le provocation kotaolonaone de mbola tafitsa ao anatiny zay ihany koa le mpitondra fanjakana ary manahirina de zao ndraindray a ireny le olona mitondra ireny raha tena alefanao mandeha norminalina fotsiny amizay dalanareo mihitsao de vorio de vorinareo tsy mahavory olona de tena hoe araka zay tratrakory ny olona raha teo mbola nony reraka sahirana tsy ampisakafo fotoany dadavam-bola raha tsisy koina ny andehanana hitanytaninandro are fa lasa ilay fanjakana indray no manome vahana manome importance ale zavatra atao za tsy miteny hoe tsisy tikany le tolona ataon'le olona fa mpira sy zavatra manahirana ny saika ao anatin'zany retsaretsa zany amin'ny anikaza de tontra fotsiny any
tous les situations takanzao ni provocation yety sin vizirina to ny mpitondra fanjakana dia isika no miafara anatina krisy anatina krisy ke menakavy no miafara dia mbola misy iteny aminany ndraika vao ny krisiny krisy ahoana fa gatsika tsy mbola ao anaty krisy ifa ao anaty krisy tsika fa krisy mbola plus noho ny le krisy de plus crise plus crise raha positif le crise lasa positif be mihitsy zany miavy zany crise pare ok fa tsy hoe ino mety afarany le eto amintsika eto ny zava-misy zany amin'ny ankizy kotomana tsy dia zao be dia be ny antso tamin'ny faraparany herinandro io na ny FFKM mety na ny KMF noyety na ry ny akamaroany mpanao politika ary nahijenesana feo hatsamin'ny any ivelany any ny feo mandeha dia hoe mifampiresa nareo mifanatona dia mifampiresana mifanatona dia mifampiresana nareo matetika le olona raha vao misy zay mifanatona dia mifampiresana fa le mpitondra fanjakana tokony dia nampaloha dia consultation nationale angamba ny tiany retenena iza raha sesa iza raha sesa tsika ny nagnano zany izara zay tonga dia anao nepa dia anao nepa iry izara anisany zay sahirina tetiko lisany ny izarazareo handrasana noho ny fifidianana dia mba mandrasa tatany ary manaiky ohatra ny bokana vady eo dia iresiko nefa tsy alaiky dia hitondra aiza ndraiky koa zay toejavajena amin'ny kiazana kotomana tso mbola anatina olana olana plus olana egalina krisy dia mbola lasany any tsika menakavy ao anatiny toejavatra io izay le manahina eto amin'ny firenena hoe tsy mahay mandray lesona isika menakavy eto amin'ny firenena ko satria ny mahamaika ny mpitondra fanjakana dia miaro ny sezany nydika zay dia hoe nonet pas dia nonet pas tsisy mihitsy amin'izay concertation anlisany zany eo ny mpanohatra mahatonga enao ka hoe ao anatin'ny fanoerana tsy le fifampidiniana momba ny fahasairana voka malagasy eto matiny azavaiko tsara misy karazany roa ny fifampidiniana ny fifampidiniana voalohany dia hoe miresaka solotenan'olona io zao le zava-misy ko satria ny solombavam-bahoaka tsy manao zay andraikiny zay amin'ny fanaovana tatitra any ampitondro izao marina ny olana mianjady eny aminay eny satria ny ministra tsy manatanteraka aza zavatsy hanalana n'la malagasy anatin'la krizy zay dia zay le hoe mila miaino fa tsy fiadakolosy tokana ntsony ny enonao eno ny mpivavaka eno ia reo fanoeranareo a manakabary reo a momba ny resaka fasairana bahoaka fa pa forcement hoe raha vao miteny reo dia tonga déconcerté seza seza zay tsy zara seza fa marina kosa aloha lohary tsy azoko lavina na amin'ny kajana kotomana tso fa matetika ny misy mpanao politika zay tena mireconnaitre ary mahita mihitsy izy ao anatiny ao fa izy zay aloha na latsaka président voko tsara ary dia tsy ho lany izy any any ny mety ahitana inony ty jidjadidana seza na distramponte aza dia aloha hidirina foana zay toy situation zay izay le malahelo eto amin'ilay firenena ny famakafaka antsika tahaka zao na aminay ny kajana kotomana tso ary zay ny manahirana ny olona matetika efa maniny ary fidirana manandray be ny tsomiditsa mihitsiny amina resaka hoe fidinana an-dalambe olo iretsy fa impino moa zay tsika nidina am-dalambe teto amin'ity firenena ity fa rakaraka fidinantsika an-dalambe teto amin'ity firenena ity nampijotso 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 an'ilay firenena ary mbola indramiko ny tenyny badiaka makrosy nanao hoe zay vitako tamin'ny 72 aza mbola nenenako toaka diso ny teniko arina fa aza ny tenako satria manahina eto amintsika ny olona mpitady sesa eto amin'ilay firenena ity tsy mitady sesa hoe partage le sesa izy raha nasakafo an'ilay vahoaka fa ty partage le sesa fa nareo efa elabe ny mihinana fanjarana indray zao mba mihinana enikazana kotomana afidy raha manandray be misaotranao anatin'izay famakafakana izay a
Izay ndray no mamarana ny fotoanantsika androany akasitrahana isika rehetra tsy misaraka aminay hatramin'ny farany mamia fotoanantsika ho amin'ny herinandro manaraka indray ny sampana fampalalam-baovao. Jeloma tompoko.